efindra ho an'ny toliary sika niona mivantana tamin'ireo tompona andraikitra sy ireo teknisianina ary ireo mpanjono madinika sy ireo fikambanana tsy miankina miantsihatra amin'ny fiarovana ny arena anaty rano ny ministry ny jony sy ny arena anaty rano Augustin Andriamananoro androany nandritra ny fidian'ny fotona nataon'ny toliary nisy ny fanankiroza-kevitra sy ny fianonana etahitan'ireo mpanjono madinika nandritra ity fiaonana ity ny votra ny andrina fampiresahana teto fa tsy tokony anembantseman'ireo mpanjono madinika sy ireo mpanjono enti-paharazana ny fisian'ireo mpitrandraka vaventy fianakaviana manodidina ny enina alina sy rahetsy no mivelona amin'ny sehatry ny jony sy ny arena ao anaty rano any amin'ny faritry toliary isy arak'izany ireo paikady azo irosoana avy hatrany amin'ny fitantanana maharitra ny arena anaty rano sy ny jony eto Madagasikara hoy ny ministra. Ny fiaonana io moa zany dia fiaonana niaraka amin'ireo teknisianina eo ihany koa ny tompondraikitra adonivon'ny ministera ary indrindra ireo fikambanana maro samihafa ao anatin'izany ireo mpiaro ny tontolo iainana eo ihany koa ireo mivelona eo amin'ny sehatry ny jony. Ny resaka zay fanaovana teo dia nafahandrareo manao tatitra ny tena zavatra misy marina miainana indrindra ireo sakatsakana maro samihafa ny mpanjono majinika moa dia misy ny fitaranana zay ataony zay azo raisina tanana antsikoa ary mangataka izy ny fandraisana andraikitry ny fitondram-panjakana manoloana ny zavatra zany eo ihany koa ny fivoarany toetra raha lafiny tontolo iainana fampitehana antsika hoe habitat ho an'ireny azo an-dranomasina ireny eo ihany koa ny fampahafantarana zany ny tetikasa zay mety azo heverina ho tokony hotrandrahana ihany koa mba ahafahan'ny mpanjono zany mivelona tsy amin'ny sehatry ny jony fotsiny ihany fa eo ny sehatry ny taozavatra ny asa tanana indrindra ny amin'ny sehatry ny fitrandrahana ny arena kibon'ny tany sy ny mety maro hafa eto dia mahatsapa fa manan-karena olo Madagasikara ary manan-karena hevitritsika ary tsara itsika manomboka manao jery lavitra zany ny tombanezaka izay ho an'ity sehatry ity satria sy ampivoarana lehibe izy ty.